Ny vaientika tanteraka ny zaridaina nandoalo amin'izao fotoana izao, fa tsy toy ny fahitazo teo aloha. Tafitara teo tamin'ny programa anasa ny ben'ny tanàna Lalaora Valomanana, nandritra ny fampielezan-kevitra nataony tamin'ny fotoanandrony ny fanomezana endrika tsara sy mateoty ny tanàna an'Antananarivo renivohitra. Toy izao indrindra raha ny tsara ho fantatra momba izany zaridaina nandoalo amin'ny endriny vaovao izany, fanazavana hoentin'ny Patrika Ramione Andriamisy, talenin'ny sampany kolontsaina sy ny fiainam-piarahamonina eto anivon'ny kommunina Antananarivo renivohitra. Dia ireny hitantsika ireny ny zava-bita eto amin'ny zaridaina nandoalo izay andriketan'ny sampandrarahan'ny kolontsaina sy ny fiainam-piarahamonina eto amin'ny fiadidiana tanàna Antananarivo, communauté Antananarivo zany, izay tarihan'ny ramatoa ben'ny tanàna Lalaora Valomanana. Hitantsika teo misy ny ho an'ny tanora, misy ny ho an'ny ankizy, misy ny ho an'ny mpizahatany, ary misy ihany koa ho antsika vahoaka Antananarivo izay afaka mandeha sy mitsidika ary mampiasa izany fananan'ny commune urbaine Antananarivo izay tokony antsika rehetrarehetra tsy hanavanana iza na iza. Eo ny fiaraha-miasa amin'ny ireo 3P, ny tsy miankina amin'ny fanatanterahana an'ity asa teo ity, ary ny RIF région Île-de-France no partenaire miaraka amin'ny commune urbaine Antananarivo amin'ny fanatanterahana an'izany fotodrafitrasa sy azontsika ialana vony eto amin'ny zaridaina nandoalo zany. Izany rehetrarehetra zany dia tao anatin'ny programa anasany andry ramatoa ben'ny tanàna Lalaora Valomanana fony izy hoe nanao fampielezan-kevitra hitantana anty tanàna Antananarivo ity, ka dia manasantsika tsy akanavaka tanora hoy aho, ny ankizy, ny olodehibe, ny mpizahatany, ary tsika vahoaka Antananarivo hisehatra sy afaka mampiasa ankalalana amin'ny alalan'ny fepetra izay misy apetraka ety amin'ny zaridaina nandoalo. Eo ihany koa ny fanatsarana ny zaridaina sy ireo kioska izay misy fivarotana ireo souvenira izay mampalaza ny tanàna Antananarivo sy afantarantsika ny hoe eto Antananarivo arivo lahy tsy matiray andro.